Vavaka ho fiarovana anao amin'ity taona 2026 ity. Rehefa vita ny vavaka dia zarao amin'ny namanao. Dia abonneo ny pejintsika hivavaka tsika tompoko. Tompo Andriamanitro ô, arovy aho amin'ireo olona mody mitsiky eo imasoko nefa miresaka zavatra ratsy momba ahy ao an-damosiko. Ampanalaviro ahy ireo namana ratsy sy mety tsara velatsihy, izay mety faniriana ratsy sy teny handavo ahy. Fantatro fa tsy ny olona rehetra no maniry zavatra tsara ho ahy. Fa matoky Anao aho satria miaro ahy Ianao. Arovy ny foko mba tsy hanan-kery amiko ny faharatsiana, ary tsy hitady sitraka aman'olona izay tsy manome lanja ahy velively. Aoka ho lehibe indrindra ny fiadanana ato anatiko noho ireo tsaho. Aoka ny fitiavanao no hitarika ahy fa tsy ny hevitry ny hafa. Amen! Raha nanakoako tao am-ponao izany vavaka izany, dia soraty amin'ny finoana hoe Arovy aho Tompo ô! Aiza misalasala ianao manaraka an'ity pejy ity a! Abonneo! Satria izahay dia mizara tenin'Andriamanitra ho an'ireo izay mila an'izany. Raha maniry hoentina amam-bavaka manokana ianao a, dia soraty eo amin'ny commentaire ny anaranao ary afaka miditra amin'ny hafatra miafina ianao. Tahiana mihoatra tompoko!